Raha karaha zay zo fatao am vadin namantegna. Foire maro! Hafa koa e. Saika tsy hatatra za anao zegny. Ino moa anao ty? I rahalahy, madaminao zana volagna fa raha ataony tatato tsy mety aminakahy e. Ino? Madaminao volagna fa raha ataony tatato tsy mety aminakahy feky raha ataony madaminao tatato. Ahoana raha natao izy io isan'andro an-tragno ato tsy miboaboaka zany? Zao nefa ela nanaovan'ny madaminao raha io aminakahy. Mbola tsy kanakora raiky ato zegny tsy tiako antsika hiôbaôba ny tanà fa fôlaka fô raha ataony. Fa tantara fa trop loatra raha fa tsy diniko rahalahy e. Ah koa tsy misy raha tsy metimety nataony zala aloha tantara ialagna amin'ny fankaratsiagna entre antsika e. Tsy olo rahalahy tsika io. Mba raha fô ino problème fa za vao mitandregny. Madaminao rahalahy miboaka amin'ny nofinakahy isak'aly madaminao. Isaka za maly miboaka amin'ny nofinakahy madaminao. Zao tanao tony mahalangalangala izy magnano karaha io fa izy tato fa isan'andro madaminao miboaka amin'ny nofinakahy rahalahy. Minga, anao zegny karaha tia ankady alalônakahy mety anao zegny. Anao dônko mivôgna za tsisy hijery. Ino ma idiran'i madaminakahy amin'ny nofinao ke anao ndeha hitory aminakahy. Tokony za zao mampiditra problème anao parce que anao tsisy droit magnonofy vadiko. Za manambady izy ato ke anao any eky magnonofy izy. Ino ma raha karaha zegny. Raiko aminao, 2 jours délai meziko anao miala agnaty lakoro. Anao mizaha tragno fa anao ivoniko anao. Ivoniko anao, zegny raiko ambaranao, mandiana anao 2 jours délai meko anao, karaha fa nagnafahafa ndraiky anao ty ke, raha karaha zay zao fatao amy vadin'ny namantegna, anao magnino fivadian'ny namanao.